Faly miarabantsika rehetra amin'ity anio ity faly tafahoana atao anatin'izay fotoana foy tsy nifampiresahana izay araka ny efa nampanantenana anareo dia toy n'ilay vidéo voalohany ity vidéo arahantsika manaraka ity izany hoe momba ilay lohahevitra hoe ny asan'ny devoly amin'ny olona sy ny herin'Andriamanitra manafaka. Fa amin'ity tambaha faharoa kosa isika dia iresaka ny hoe ny mahatonga ny olona mety ho tratry ny asa famisafiana na koa tratry ny asan'ny devoly. Tamin'ny vidéo voalohany isika dia niresaka ny amin'ny hoe iza moa ny devoly nanahoana izany asan'ny devoly ao anatin'ny baiboly taty amin'ny testamenta taloha sy taty amin'ny testamenta vaovao izany iza ireo agent na olona fitaovana izay ampiasain'ny fahavalo hanaparan'ny asany ary koa resadresaka koa isika ny momba ireo fanahy samihafa izay miditra anatin'ny olona satria moa izy isan-karazany tokoa izy ireny ary ny fomba fisehon'ny position ahoana ny ahafantarana hoe misy fanahy mitoetra ao anatin'ny olona anankiray. Izay zany no hitantsika tamin'iny tapany voalohany iny amin'ny ialantsiny aminareo fa noho ny alavan'ny fampianarana dia voatery hisy zany ny vidéo fahatelo indray mikasika an'ity lohahevitra ity ka amin'ny vidéo fahatelo zany no ahitantsika an'ilay hoe karazana fanahy ratsy izay miasa fatratra amin'izao vanim-potoana iainantsika izao ary amin'izay ihany koa izay vidéo izay ihany koa no ahitantsika ireo fomba fiasa na fomba fiady omen'ny soratra masina omen'Andriamanitra antsika hiatrehana sy handresena ny asam-bahavalo. Ety am-piandohana dia tiako ny mamerina foana n'ilay fomba fijery Jesosy Kristy Tompo mba hananantsika fomba fijery mitovy ny asan'ny devoly, ny asan'ny Satana sy ny anjeliny arak'ilay ao amin'ny Luka 10:9 hoe hoy Jesosy Kristy Tompo zaho nahita any Satana latsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Avy namoaka devoly ny mpianatra dia faly satria nanaiky azy ireo ny fanahy ratsy dia nanao tatitra tamin'i Jesosy Kristy dia io ny valitenin'ny Jesosy Kristy valiteny izay milaza fa faly resy hatrany am-boalohany Satana. Amin'ny teny anglisy sy amin'ny teny frantsay ilay hoe latsaka tahaka ny varatra amin'ny tenintsika malagasy dia nataony hoe éclair, nataony hoe tselatra ary vao maika mampiseho tokoa ny teny hoe atao hoe faharesen'ny Satana zay satria angana be ny fianjerany tahaka ny tselatra noho ny herin'ireo anjely raha voalazan'ny apokalipsy natosiky nazeran'ny anjely arikanjely Mikaela sy ny anjely miaraka taminy ary dia nidina tamin'ny firenena tetỳ ambonin'ny tany. Inona no mahatonga ny olona mety ho tratry ny asa famisafiana? Tamin'ny vidéo voalohany iny tsika dia niresaka mikasika ireo le lazantsika teo hoe agent na olona fitaovana izay ampiasain'ny ratsy hanapariahana ny asa ratsiny dia misy ny mpiskidy amin'ny teny malagasy moa dia betsaka mihitsy ny malaza n'izy ireny mpiskidy, ny mpanandro, ny mpahita, ny mpanao ody gasy fotsiny moa izy koa ny gasy indraindray tantara-be koa ny lazana azy zay le karazan'ileo mila tonony izy fa ny mpamosavy indray dia ilazan'ilay karazana agent izay misy indray manatona eny an-tanàna, manatona eny amin'ny tranon'olona mba noho ny asa ratsiny. Ny mahatonga ny olona ho tratry ny asa famisaviana zany voalohany indrindra dia ny fanatonana ireny olona fitaovana ireny. Ohatra ny zavatra tsara mitadiavin'ilay olona mety mitady fanasitrahana izy mitady faolana izy satria mandalo olana misy zavatra very, misy zavatra vola very dia tadiavan'ny vaolana. Misy mitady vady, misy ataoko hoe mieritreritra hoe tratry ny vitan-dratsy izy dia tianovany ny vitany dia izay mety mahatonga ny olona manatona an'ireny olona fitaovana ampiasain'ny devoly ireny.
Zava-misy moa matetika dia ohatry ny vatoko ilay olana nefa ny raha aretina ny entina ny aminy ohatra ny hoe aretina mafy aretina aty dia ny zavatra mitranga dia ampilon'ilay fanahy aretina hafa ilay izy a izay tsy hitahita ilay olona akory fa rehefa mandeha ilay fotoana dia manjary misy aretina hafa ihany koa tonga ao amin'ny vatana. Ny ratsy zany ny devoly zany dia tsy tokony tadidintsika foana hoe ny amono sy andrinkana ny tanjony ka raha ohatra ianao manatona mitady fahasalamana dia mody sitrana vetivety satria tsy hainy ny tena manasitrana dia asiny aretina hafa indray. Dia ohatr'izay koa ny ankizy ohatra hoentiny eny aminy raha tokony ivany olany amin'ny resaka tsy fahaizana fianarana dia mety ampy fanaratsy indray arakaraka n'ilay zavatra tian'ilay asam-pavalo atao amin'ilay olona manatona azy. Ny zavatra faharoa mety atonga ny olona hotratry ny asam-pavalo asan'ny devoly na ny asa famisafiana dia tsy safidin'ilay olona fa safidin'ny ray aman-dreny. Izany hoe mbola zaza izy dia ilay ray aman-dreny no manao ody ray aman-dreny no manao fanafody makany amin'ny mpanao fanafody maka zavatra hohanina zavatra hosotroana dia zavatra hosorana dia izay no ataon'ilay amenan'ilay ankizy hosotroana omenan'ilay ankizy hohaniny dia manjary fatorany asam-pavalo ilay ankizy. Tadideo zany fa ny fifandraisana amin'ny ratsy ny fisokafana amin'ny ratsy dia mampiditra toy ny fifanarahana foana fa ilay degren'ilay fifanarahana fotsiny no miavo arakaraka ny rosoan'ny olona lalina amin'ny fifandraisana amin'ny asa devoly. Dia ilay ankizy zany tsy tompo-tsafidy akory fa no nataon'ny ray aman-dreny dia manjary lasa tratry ny asa famisafiana izy. Misy raha reny olona makany amin'ny mpanao fanafody ireny dia tetehiny asiny didiny amin'ny lamba asiny tetika amin'ny lamba aty amin'ny androny aty amin'ny atony amin'ny tanana amin'ny tongony na aty ambava fony dia izay moa dia ahafahan'ilay ratsy contrôle na manara-maso n'ilay olona anika dia misy fetraikany marary andolava ilay olona aty aoriana misy azany sasana lasa toratorana foana dia eo koa manomboka n'ilay krizy na ilay hoe fihetsehana devoly ho an'ny sasany ilay amin'ny tanana sy tongotra moa zany dia izay ataon'ny tananao dia manjary voacontrôler izay andehanan'ny tongotra ao dia voacontrôler ary ilay contrôle tsy contrôle mba hanampiana amin'ny zavatra tsara fa dia atao hoe hanibana hitondra fahasimbana foana eo amin'ilay fiainan'ilay olona manodidina azy eo amin'ny tokantranony ary indraindray tsy atao hoe indraindray fa matetika dia lasa miampita amin'ny taranaka ilay izy rehefa tsy misy herin'Andriamanitra miditra noho ny fitodiana amin'Andriamanitra amin'ilay taranaka. Izay no tiako mba hanafarana antsika kristiana fianakaviana kristiana mba hanolotra ny zanakitsika foana any am-piangonana batemy na batisa hoy ny fiangonana zokiny fanoran-jaza hoy ny fiangonana zandriny aleo ny zaza atolotra ho an'Andriamanitra aleo manao fanekena eo anatren'Andriamanitra mba hitaizany zanakao araka ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy hitondra azy amin'ny toerakafa izay azo antoka fa rehefa tsy ao amin'Andriamanitra dia hitondra fampitehina ho an'ny fiainanao fampitehina ho an'ny fiainan'ny zanakao ihany koa. Ka dia amporisihitsika amin'izay zavatra izay tandremo tsara ny fiainam-panahintsika tandremo tsara ihany koa ny fanahin'ny zanatsika. Ity manaraka ity dia tiako no manatitratotra fa hoe na efa mandray an Jesosy Tompo sy Mpamonjy efa nandray an Jesosy Tompo sy Mpamonjy ary ny olona anankiray dia mitombona foana ity zavatra manaraka ity. Ny fisokafana amin'ny asan'ny devoly na ny fanokafana varavarakely amin'ny asan'ny devoly izay midika fanaovana marimaritra iraisana amin'ny asan'ny devoly dia tsy maintsy misy fiantraikany foana eo amin'ny fiainan'ny olona na dia efa zanak'Andriamanitra aza izy. Misy fiantraikany foana izay na ny tena ary ilay olona za efa olom-bonjena dia raha vao manokatra lalana amin'ny asam-pavaly ianao dia misy fiantraikan'izay fanokafana lalana izay ary izay no mila hitandremana tsara. Tsarodintsika tsara angamba ny tantaran'ny Adama sy Eva voasoratra ao amin'ny boky voalohany amin'ny testamenta taloha
fa Adama sy Eva dia Andriamanitra no namolavola azy, Andriamanitra no namorona azy, Andriamanitra no rainy, Andriamanitra koa no nikarakara azy andro manalina, Andriamanitra nanome any Eva ho vadiny Adama ho hanamporofona izay fikarakarana izay na dia efa lava ary izy dia mbola nanome akanjo azy ihany koa iakanjony. Ny tiako tenenareo dia tena akaiky ny fifandraisan'Andriamanitra sy Adama sy Eva, kanefa noho ny fisokafana fanomezana lalana fanaovana marimaritra iraisana tamin'ny devoly dia nanjary tafiditra teo amin'ny fiainan'zareo ny fahafatesana. Tsy teo ny eo izay ohatra ny asan'ny devoly rehetrarehetra, tsy eo ny eo ny fahafatesana fa ny fifandraisana amin'ny asan'ny devoly dia io ilay ataontsika eo objectif ultime, ny tanjona farany indrindra, ny tanjona tena kendreny dia ny fahafatesana foana. Mahalala olona vitsivitsy teo amin'ny fiainako ataontsika hoe tamin'ny fifaneraserana tamin'ny havana, tamin'ny namana, izay atao hoe nisafidy ny tsy hanompo an'Andriamanitra fa nanompo sampy naody dia ny zava-misy amin'ny voalohany ohatry miroborobo nisy fianakaviana izay tena ohatry ny hoe atsipitsipy eny ambony fandriana mihitsy ny vola tamin'izany fotoana izany, kanefa rehefa ao anatin'ny fotoana fotsiny dia zavatra izay fa ny fiafaran'ilay olona dia tena mampalahelo ary mahatsirafina tokoa noho izay ilay hoe araka ny teny Jesosy Kristy hoe ny mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra sy hamono ary andringana ary izay mihitsy no asan'ny devoly. Ny zavatra faharoa koa izay tokony hitandremantsika mety hahatonga asam-pahavalo dia ny hoe rehefa misy olona ahinao dia aleo mitandrina mikasika n'iny olona iny. Raha vao fantapatatrao izany fa hafahafa ilay olona dia aleo mitandrina na ny fandraisana zavatra avy aminy, fihinanana sakafo, fisotroana zava-pisotro avy aminy eny na ny fampidirana azy ao an-trano azy, satria ny fampidirana n'ireny karazan'olona ireny ao an-trano dia mamirika azy afaka haka zavatra mikasika anao, mety ahita singam-bolonao ao izy sanatria be, mety ahita fanao anatin'ilay olona tadiaviny asiany ratsy izy mety ahita ary reny mpamosavy reny koa dia tia makany amin'ny toilette, makany amin'ny toerana fivoahana, satria any amin'ny toerana fivoahana dia afaka ahitany zavatra betsaka koa azony hoentina anisina n'ilay olona izay kendreny. Dia mila mitandrina antsika mba tsy isika no hanokatra varavarankely ho amin'ny asam-pahavalo. Tadidio tsara fa ny atao hoe fitahiana, sao misy milaza mantsy hoe tena mahafinaritra be ilay zavatra tonga, ohatra ny hoe cadeau na gâteau tsara tarehy be mampitehinana be dia hoy ianao hoe fitahiana. Tadidio fa ny atao hoe fitahiana dia avy amin'Andriamanitra ary misy olona izay araka sitrapon'Andriamanitra ampiasainy aneniny. Fa raha ilay olona nefa hinao dia tsy afaka ho fitahiana ho anao mihitsy ny zavatra izay omeny, ary izay no tokony hitandremantsika ihany koa. Tsy afaka ilaza koa tsika hoe zahako mino dia tsy maninona fa hoaniko ty zavatra ty, zaho mino dia ataoko ty zavatra ty, fa tadidio fa araka ny Romana 10:7 ny famaritana ny finoana dia ny finoana dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny dia avy amin'ny teny Kristy. Izany hoe ny azo lazaina fa finoana izany raha araka ny ten'Andriamanitra dia izay avy amin'ny teniny izay mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra ihany. Ka tsy afaka hitentsika mino aho fa eritsaina ny anaran'izay ary ny tena maharatsy anazy ny hevitra ambadika ataon'ny devoly ambadika ilay izy marimaritra iraisana ilay izy satria fisokafana amin'izay efa fantatrao fa asam-pahavalo. Misy tantara kely tiako hozaraina aminareo izay nandalofan'ny fianakavianay mikasika an'ity hoe ohatran'ny hoe fisokafana tamin'ny asam-pahavalo ity. Nanana namana, misy nanana namana izany izay efatra menada fa telo menada izany tena fanerasera tamin'ilay fianakaviana, dia izy koa telo hevitra teo fa mbola nananjoky lehibe izy. Dia io zokony lehibe io indraindray fotsiny tafaresaka taminay, dia tamin'izy nitafaresaka taminay no somary natsapanay hoe ohatry ny hafahafa ilay olona na ho efahafa ilay fianakaviana, indrindra ilay zokony lahy io. Izay moa tamin'izany efa olombonjena efa nandray an'ity
Kristy ny tompo sy mpamonjy dia tsy niona intsony moa no ny affecté zany ny ray aman-dreny dia tsy niona intsony zahay dia niona indray tateoriana efa lehibe dia tao ny trano nipetrahanay za moa zany taty amin'ny riana ambany misy ny ray aman-dreny fa le zokinay lahy zay tany ambony izy no nipetraka dia le trano nipetrahanay fitaratra no manasaraka ny arabe zany amin'ny ao an-trano dia zokinay lahy mipetraka teo fandrinany teo tongo-pandrinany no nipetraka dia azafady fa lasa lobe le tantara io fianakaviana io zany niona indray zany zay tateoriana dia avy eo le zokinay lahy na farany satria le zokinay lahy io zany nianatra elektronika dia ozy zareo hoe ampio zay fa misimbany ohatra zao fa matogavany an-trano ay zany fatogavany zokinay tany an-trano io nanararotany nilazana hoe maninona rano izay zandriny zareo vavy zany vavy tamin' zareo raha mba atao vadinao dia tsy liana tamin'le tolotra zany zokinay ny antony dia satria tsy tena fantatro ny antony fa azoko inona fa anisany hoe tadidiny zokinay fa somary hafahafa io fianakaviana io dia somary niandro kelikely zareo herinandro farafabetsany tapabolana teony eo hitany hoe tsy namaly tamin'le tolotra dia tezitra izy dia le miverina amin'le hoe zokinay mipetraka teo tongo-pandriana amin'izay zokinay mipetraka tsara teo tongo-pandriana iny zany ohatrany hoe mitazana ny any ivelany amin'ilay fitaratra dia iny nisy zavatra boribory maintimainty tonga varatra moa le lazantsika anazy dia mihodina boribory efa ndeha amaky n'ilay fitaratra zany dia amono an'ilay zokinay dia izy moa efa niona tamin'i Jesosy Kristy tompo dia ny zavatra nyteneniny dia tonga dia hoe amin'ny anaran'i Jesosy zay nataony dia teo nihodina ilay zavatra dia voatosika ny herin'Andriamanitra azo antoka dia nandeha tamin'ny firimrimona tany ambadika ny trano dia nilatsaka tao amin'ny kakia tao ambadika dia izay moa ny afaran'ilay tantara resi ilay asa-pavalo fa lesona azo tsoahana fotsiny dia zao hoe hafahafa ilay fianakaviana dia tsy tokony natao ny nandeha tany amin'izany fianakaviana izany ny antony anankiray ihany koa izay mety mahatonga ny asa-pavalo amin'ny fiainan'ny olona dia ny hoe tsy mbola manatsafidy arak'ilay ohatran'ilay fanazantsika teny am-piandohana ihany hoe misy ray aman-dreny mitondra ny zanany any ampanao fanafody tsy manatsafidy ilay olona fo ny fahazaza dia nampisotroana zavatra nampinana zavatra mety nosorona sy norona ihany koa rangamba na nitetehana na sy natetika dia vokatr'izay dia nidirany fanahy izy fony mbola zaza tany amin'ny videontsika voalohany dia niresakitsika ny amin'ilay Jesosy Kristy izay nilaza hoe ny fanahy dia afaka mitarika fanahy hafa hanampy anazy hiditra ameny ny olona anankiray karakaraka ny androsoan'ny fotoana dia midika zany zay farakaraka ny androsoan'ny fotoana dia afaka miabetsaka ny fanahy ao anatin'ny olona ary dia miaratsy arak'izay koa ny fampitehana ataony eo amin'ny fiainan'ilay olona eo amin'ny fiainany tokantrano ary eo fianakaviana sy ny fiarahamonina ihany koa ka raha ilay ankizy zany fony fazaza izy no tafiditra ny asa-pavalo dia mety tsy mahita ninina zany izy ohatra ataontsika hoe entona izy nivoan'ilay asany devola nampinana sy nampisotroana zavatra avy any amin'ny mpanao fanafody dia 10 taona mbola tsisy ninina 10 taona ao amin'ny tontolo ara-panahy nefany efa mibetsaka ilay fanahy ao anatiny dia ny zavatra mitranga nefany eo anelanelany efa any amin'ny 20 taona any izy ohatra tany amin'ny 20 taona tany fanapa-keviny manokana nangeta eto izy dia nanolotena nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy nanaiky ny famonjena teo amin'ny azo fijaliana olombonjena izy zany ny zavatra mitranga nefany avy eo mihetsika amin'izay lay asany devoly
dia manjary lasa manao krizy manao krizy izy na manao fietsehana devoly. Dia izay ilay hoe tokony hotandremana mikasika an'izay ataontsika amin'ny zanantsika, amin'ny tenantsika aloha sy amin'ny zanantsika ihany koa. Na lalam-pivady izay niaraka taminay, nanompo taminay tamin'ny toerana anankiray. Ilay mbola tsy vady izy arakory, ilay vehivavy mahafinaritra manompo tena manompo an'Andriamanitra. Ilay lehilahy koa, lehilahy fantatray tao amin'ilay toerana, samy manompo an'Andriamanitra, dia nisoran'Andriamanitra ny vady izy roa taty aoriana. Dia ny zavatra nitranga niona taminay, satria nisy fotoana izany tsy nionana intsony, dia niona taminay koa zareo dia nanao an'izao tantara manaraka izao hoe nanao fietsehana devoly ilay vehivavy izay nieritreretin'ny olona rehetra sy ny fiarahamonina fa olona izay mitoetra tsara. Dia no nadiadiana ilay vehivavy hoe iahoana no mahatonga an'izany, ianao ve tena manompo an'Andriamanitra nefa manao an'izany krizy na possession izany. Dia rehefa natao fanadiadiana dia hita tamin'ny firesaka natao fa nanao fanafody ireo ray aman-dreny ary dia nampihinana sy nampisotroany zavatra avy any amin'ny devoly avy any amin'ny mpanao fanafody ilay vehivavy ny fony fahakely. Dia rehefa natao moa ny délivrance izany dia afaka soma tsara ilay vehivavy ary dia nilamina tsara ny tokantrano, satria tamin'ilay fotoana nisy an'ilay krizy dia asain'ilay devoly nisaraka tamin'ilay tovolahy izay kristiana mahafinaritra mahafatra-po ilay vehivavy. Tonga hatramin'izany ilay asan'ny devoly hoe misara amin'ny lehilahy io ary dia rehefa afaka ilay devoly dia miverina amin'ireo ny zavatra rehetrarehetra teo amin'ny fiainana. Ny tiana ho lazaina dia izao hoe ny asan'ny devoly na aiza n'aiza misy possession na olona possédé na misy devoly dia ny asan'ny devoly dia natao esorina foana. Izay no ara-tsoratra masina ny asan'ny devoly. Na ovinana ovinantsika mahita ao anatin'ny soratra masina Jesosy Kristy mifanena amin'ny demoniaka dia manaisitra manala n'ilay devoly izy, mandroaka n'ilay devoly. Ka ny dikan'izany dia izao hoe tsy afaka hieritreritra tsika hoe raha misy olona possédé, olona mihetsika devoly, dia hoe aleo rehefa atony izy dia asaina mandray an'i Jesosy Kristy dia izay ny atao hoe fanafahana azy. Fa ny fanafahana an'ilay olona dia tsy maintsy mainka amin'ny fandroana devoly aloha, izay izy voatoriana ny filazany tsara mba ho voavonjy ny fanahiny. Izay izy zany vao tena afaka tanteraka. Izay zany ilay lalàna ara-panahy, ny asan'ny devoly, ny asam-pavalo dia natao horoarina foana. Izay no lalàna ara-panahy. Ny amara-paranako an'izao fampianarana izao dia mampanantena anareo zany amin'ny video fahatelo dia hiresaka ilay fanahy izay miasa fatratra amin'izao fotoana izao amin'ny tehenan'ny olona isika, dia hiresaka ihany koa ny fomba fiady ara-tsoratra masina ahafahantsika miatrika izany asam-pavalo izany. Tadidio fa ao amin'ny filazantsara, ao amin'ny tenin'Andriamanitra ary indrindra koa hoe raha filazantsara fotsiny no jerentsika dia resy foana ny devoly izay niona tamin'i Jesosy Kristy tompo, ary mbola io anarany io ihany koa no entintsika mandrak'ankehitriny. Nisy karazany efatra izy no hitantsika tamintsika namadibadika ny tenin'Andriamanitra. Misy karazany efatra ireo olona izay tratry ny asan'ny devoly, tahaka n'ilay lehilahy izay nikika tao amin'ny sinagoga, ilay lehilahy roa voalazan'ny apôstôly ray ny voalazan'ny apôstôly anankiray, izay hoe fatorana teny am-pasina no niherin'ny fahavalo mitoetra ao anatiny. Nisy koa ilay lehilahy izay sady jamba no mona no devoly tao anatiny, ary nisy ilay tovolahy kely izay atsipony devoly any anatin'ny afo na ny rano. Ireo dia ny apôstôly telo, Matthieu, Marka, Luka no nitantara azy. Jaona moa dia nisafidy tsy nitantara izay fa tany amin'ny fampianarana izy no tena niditra lalina kokoa tamin'ny fitantarany ny momba an'i Jesosy Kristy. Dia tamin'izy telo ireo zany dia voatantara impolo izay zava-dehibe nataon'i Jesosy Kristy manoloana ny demoniaka izay, mba ilazana antsika fa manompo Andriamanitra fitiavantsika
satria tia hanafaka ny olona foana amin'ny fampotehana sy fahafatesana tiany devoly atao amin'ny fiainany. Andriamanitra mahery koa satria na inona fampotehana tiany fahavalo ary na firotoana ny toeran'ny fahavalo tao anatin'ilay lehilahy izay nitoerana devoly amina rivona dia ahainy Jesoa Kristy tao anatin'ny fotoana fohy ny nanafaka azy. Toy izay indray ny fotoanantsika anio dia manao velomantsika, manao fotoanantsika, manome fotoanantsika amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.